Reavako malala o amin'ny tompo. Ho aminareo hatrany any ny fahasoavan'i Jesosa Kristy ilay tompo sy mpamonjy atsika. Amen. Andriamanitra no mahafaty sy mahavelona. Andriamanitra no mahafaty sy mahavelona. Izany no asongadiny mofinainantsika anio. Ao amin'ny bokin'i Samuela voalohany toko faharoa ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafolo. Jehova no mahafaty sy mahavelona. Hoy indrindra ny ambaran'ny andininy fahaenina. Izy no mampidina any amin'ny fiainatsika ary mampitsangana. Fihirana nataony Ana vadiny Elkana ilay vehivavy momba tsy nanana zanaka, kanefa rehefa avy nangataka tamin'Andriamanitra izy dia nahazo zaza ary niteraka ny Samuela zaza. Dia iny ro ity fihirana fisaorana ity no nasetry ny Ana any Jehova Andriamanitra. Fihirana izay mitovy tamin'ilay fihirana nataony Maria any amin'ny filazantsara rehefa nahazo zanaka tamin'Andriamanitra izy. Asongadiny Ana ao anatin'ity fihirana teraka izany ny maha izy azy any Jehova Andriamanitra. Jehova Andriamanitra ilay mpahary, Jehova Andriamanitra ilay tompony izao rehetra izao, ary ambara fa tompony aina ihany koa izy. Izy hoy izy no mahafaty sy mahavelona. Arak'izany dia ambarany Ana ao anatin'ny tononkira fa raha nahazo zanaka tamin'Andriamanitra izy dia tsy noho izy, tsy noho ny fahaiza-manaony na ny fahalalàny fa avy amin'Andriamanitra izany. Tena avy amin'Andriamanitra no mampangina ny vavan'ireo izay nanenjika, ireo izay fahavalo, satria tsy hevitsika eto fa Elkana dia nanambady anankiroa. Ny anankiray izay vadiny dia penina izay nananjanaka koa naneso nanaraby any Ana izay tsy nananjanaka fa momba. Ambara nefa fa Andriamanitra no mahafaty sy mahavelona ka afaka namorona sy nanome any Ana zanaka na dia tao anatin'ny fahafatesan'ny kibo aza no nisy aza, na dia tao anatin'ny famombana aza. Dia hain'Andriamanitra no nanome zanaka ho any Ana mba hifaliany sy hiravoravony ary nentina nanompo an'Andriamanitra. Asongadina eto ilay Andriamanitra tompony fiainana, ilay tompony aina ka mamorona izay tsy nisy, mampisy ny tsy misy ary nanao izay nampifaly any Ana mpanompon'Andriamanitra. Reavako malala ao amin'ny tompo. Sokajiana ho mahafaty sy mahavelona Jehovah Andriamanitra, izany hoe tompony aina. Izy no manome ary izy no maka, hoy ny voalaza any amin'ny bokin'i Joba. Fa eto hoe mahafaty sy mahavelona dia hoe izy no afaka manolotra na dia tsy nisy aza, izy no tompony fahavelomana. Fiderana sy fisaorana no nasetry ny Ana an'Andriamanitra noho nyizany fanomezana tsy voafaritra sy tsy azo tononona izany. Izany koa no isitomana ny saintsika tsiraray avy, isika rehetra mahazo valim-bavaka eo anatrehan'Andriamanitra, isika rehetra izay
na zavatra tsy napozina avy tamin'Andriamanitra. Tao mieritreritra mihitsika amin'ireny fotoana ireny fa Andriamanitra no mahafaty sy mahavelona, te hiteny, te hilaza, fa Andriamanitra no manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainatsika, manome antsika zavatra tsy napozina aza. Mihoatra lavitra noho izay nangatahantsika no azontsika amin'Andriamanitra. Ny adidy izay ananan'ny mpino eo anatrehan'izany dia ny manandratra fisaorana, fisaorana an'Andriamanitra, fisaorana ka maneho ny fahalehibiazana izy Andriamanitra, maneho fahazava-poana sy tsinotsinona isika fa Andriamanitra izay nanome izy no tompo ny hery sy ny fahefana. Rehefa avaka itsika tsara eto dia mahita tsara fa io Andriamanitra izay nanome io no mampangina ny vavany fahavalo, manorotoro izy ho ny voalaza ery amin'ny 15 ho torotoro izay miady amin'i Jehovah. Any an-danitra izy ampikitokoana namely azy. Andriamanitra miaro mandrakariva, mitsinjo izay miandany aminy, fa Andriamanitra kosa manohitra izay miady aminy. Zava-dehibe izany ry havako, ananantsika toky, ananantsika fanantenana fa ao amin'Andriamanitra no misy ny fisaorana ho antsika. Ao amin'Andriamanitra ilay fanampanantenantsika. Fa antsoy aho dia ho valiko ianao, ampisehoko zavatra lehibe saripantarina izay tsy fantatrao. Andriamanitra manao zava-mahagaka izy ary izay tseny olombelona ain'Andriamanitra tao. Izao ary ry havako, jereo, todio, mpanjino ny asan'Andriamanitra efa nataony taminao. Nisy fotoana ianao nangataka 100 fanomen'Andriamanitra arivo. Nisy fotoana tsy nieritreretin'ny sainao ny fahazoanao valim-bavaka teo anatrehan'Andriamanitra. Asan'ny rato ny fisaorana. Ataovy ny fankalazana an'Andriamanitra, derao, obio, ome voninahitra Andriamanitra fa mendrika azy izany. Asehoy amin'ny vazantany rehetra fa io Andriamanitra izay vavahanao io nanao izany. Rehefa mahazo ny valim-bavaka dia sahia, sahia maneho amin'ny mpiarabelona fa niaino anao Andriamanitra, namalo vavaka anao Andriamanitra, nihevitra anao Andriamanitra. Asehoy horentany, horen-danitra ny asan'Andriamanitra lehibe izay nataony teo amin'ny fiainanao. Aoka ary isika ry havako malala, hahatsiaro mandrakariva ny fomba an'Andriamanitra antsika hatramin'ny zavatra kely indrindra ka hatramin'izay tsy takatry ny saina. Fa izy no nanao izany, izy no nanome, ary izy koa no manam-pahefana ny amin'ny hoavinao, ny amin'ny ampitsonao, ny amin'izay tsy mbola afantatra ao akory aza. Ankino aminy ary ny aleanao rehetra, ary aza manahy fa halavirary ny dianao izy. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Isaoranay ny anaranao Andriamanitra tsotoa, ilay Andriamanitra ny fidy sy ny antso anay, ilay manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanay ka manome fahavelomana ho anay. Tsaroanay ianao Andriamanitra ilay naniraka an'i Jesosy Kristy ety amin'izao tontolo izao, hitondra fahavelomana ety amin'izao tontolo izao. Kanefa ianao koa no nanolotra azy ho amin'ny fahafatesana hamonjy izao tontolo izao. Ny fahavelomanao sy ny fahafatesanao Jesosy Tompo no azahoanay tombony ankehitriny, ka raiso izahay mba hiarabelona sy hiara-maty aminao, hanananay fiainana, fiainatsambatra, fiainana mandrakizay. Mivavaka izahay ankehitriny ho an'ireo rehetra mpiarabelona aminay izay maniry indrindra ny asanao Andriamanitra, ireo izay voafatotry ny asan'ny maizina, ny asan'ny satana, ireo izay voageja, ianao Jesosy ijery azy ireny araka ny habeny indra fonao. Fa hao Tompo, afao amin'ny izay mamatotra azy mba hanana fahafahana tanteraka ao aminao Jesosy.
izany no vavaka angatahanay irinay amin'ny anaran'i Jesosy tomponay. Amen.